asepy Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salantsarany dia manolotra anao ny vaovao. Mila mindram-bola ve ianao mifanaraka amin'ny asa fiariana ataonao? Mila tosika ara-bola ve ny fanitarana ny orinasanao? Aza misahirana intsony. ASEP no mampindram-bola amin'ny zana-bola anisan'ny mbola mora indrindra amin'izao fotoana izao. ASEP afaka mampindram-bola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ary maimaim-paona ny instruction du dossier. Tsotra ary tsy mahamenatra ny mindram-bola ao amin'ny ASEP. Ary fantary fa mahazo fiahiana ara-pahasalamana avy hatrany ny ankohonanao. Vantany vao mahazo ilay fampindramam-bola avy amin'ny ASEP ianao. Manantona ary ny biraon'ny ASEP Madagasikara akaiky ianao indrindra raha mila fanazavana fanampiny. ASEP Madagasikara, findramam-bola tsara lanja, fiahiana ny ankohonana. Ankasitrana ny fanarano tsy tapaka ny Kolo TV amin'izao takariva ny alady fa 7 ny volana febroary izao. Manaraba tompoko lahy makasitraka tompoko vavy no manasanao ampanajana anaraka ity fampahalalam-baovao ity hatramin'ny farany. Reo famitianam-baovao nandritra ny herinandro no ndeha arahantsika avy hatrany, izany hoe ny eo amin'ny lafin'ny politika fanambarana ny vokatra ofisialy tamin'ny fifidianana solombavambahoaka izay nataontsika teto Madagasikara. Teny anivon'ny CES Amboda no andehantsika arahany voalohany amin'izay lafin'ny politika izay. Eo ihany koa ny raharaha 7 febroary izay fankalazana ny 5 taona ny sin'izay andro manatantara izay. Arahantsika avy hatrany. Tafakatra 70 miliara ariary isan-taona ny fandaniana solika nataon'ny fanjakana teo anelanelan'ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 raha 270 miliara ariary isan-taona izany talohan'ny taona 2024. 720 miliara ariary anefa dia tokony ho ampy raha nambarana avy eo anivon'ny foibe mpitondrana ankapobeny misahana ny tahirim-bola mpanjakana na ny DGT. Io antony io indrindra no nijerevam-bahaolana amerana ny fandaniana ataon'ny fanjakana. Tamin'ny taondasana efa noheverina ampiasana ny karatra elektronika, tsy tanteraka nefa izany noho ny tsy fahalavorarian'ireo orinasa malagasy namaly ny tolobidy. Antony sy ny tolobidy vaovao indray. Nisy ihany ireo entreprise malagasy izay namaly an'ilay izy tamin'ireny fotoana ireny satria ny ferana hoe entreprise eto Madagasikara no manao anazy. Rehefa nizohina nefa dia anankiroa ihany no namaly ny antso izany. Tamin'ireny zavatra ireny raha ohatra ka 7 mahery tany izy no ataontsika hoe intéressé. Rehefa tena nodinihana nefa ny dossier ara-teknika sy teo amin'ny pitsopitsony dia voatery tsy maintsy naverinay ilay izy satria raha ny anankiray izao tsy nafeno ny fepetra teo amin'ny resaka caution dia ny anankiray tsy dia nafeno teo amin'ny resaka teknika dia naverinay ilay izy arosokafana amin'ny atao appel d'offre international zany amin'ity volanyity izy no mandeha ihany. Eny anivon'ireo toby mpanjara solika izay mandray hatramin'ny 100,000 vola miditra ao aminy avy amin'ny sekal, tokony ampiran'ny kolokolo ny fanovanan'ny sekal ho karatra elektronika. Ho an'ny tompo-dasantsy ray notsidianay, 10 teo eo izao ny sekal santoka tonga teto amin'izy ireo no tratra. Amin'ny station manko misy ny hoe fanakalozana ny sekal dia mety voasorika hoe izany ny alalan'ny karta. Tokony voasoroka mihitsy zay satria ny karta nge efa amin'ny anaran'ilay olona manokana mihitsy efa personnalisé mihitsy le karta zany. Fa eo koa moa zany anjarany zareo tompon'andraikitra no mijery hoe inona no tena raha tsy efa hita mihitsy zany le mekanisme le karta dia zay vao tena afaka mamaly anao ara-dalàna hoe tena mahafaka an'ilay kolokolo ve io sa tsy mahafaka an'ilay kolokolo arakaraka le parametra ataony ao anatin'ilay programme ihany zany. Ankoatr'izay, mora ho an'ireo mpanjara solika ihany koa ny mahazo ny volan'izy ireo amin'ny solika alain'ny fanjakana aminy raha toa ka karatra elektronika no ampiasaina. Efa samy manana ny karatra fakana solika kosa nefa ireo kompania solika efatra eto Madagasikara. Ho voafetra ihany koa arak'izany ireo tompo-dasantsy ahafahana maka solika raha toa ka ny karatry ny kompania tsirairay no ampiasaina. Ireo kompania solika izay tsy voatery anana tompo-mpanjara manerana ny nosy. Ny tsaramaso no vokatra ahondrana fahavalobetsaka sy mampidibola indrindra eto Madagasikara. Aorian'ireo hazan-dranomasina toy ny makamba, ny kafe, ny lavanila, ny jirofo, ny kakao, ny lidisy, ny siramamy ary ireo legioma sy voankazo voahodina.
nanomboka ny volana janoary ka hatramin'ny volana septambra ny taona 2024 nahatratra 6.10 taona naondrantsika nakany ivelany. Ny enanefy zany raha mitamin'ny tamin'ny taona 2.24 sy 2.24 izay nahatratra 13 taona ny taona 2.24 ary 5.20 taona ny taona 2.24. Manodidina ny 7 taona kosa naondrantsika ny taona 24. Ny sedra olona nefa ny fanondranana tsaramaso ny 17 desambra farany teo, naverin'ny firenena italiana ny tsaramaso 13.5 taona. Naharaitsan'ny ministeran'ny varitra sy ny ministeran'ny fambolena ny RASF na Rapid Alert System for Food and Feed ny 7 janoary farany teo ny fisinatahana fanafody fiarovana amin'ny bibikely. Ity fanafody ity izay voarara amin'ny fenitra europeanina. Mihoatra ny toana le limite maximale amin'ny résidu nahitana supermétrine zany dia mihoatra tena somary maveritra ihany satria avolo eny raha amin'ny normal. Raha jerena amin'ny tahatsotra izy dia ohatrany kely satria ny normal zany 0,05 mg par kilo fa ny zavatra hita tamin'ny échantillon naverindrareo dia 0,59 mg par kilo zany hitany tamin'ny échantillon nataony dia naveriny tsaramaso io produit io nondrana avy any Mahajanga. Misy ny fanaraha-maso tokony ataon'ny sampana fitiliana ao amin'ny ministeran'ny fambolena izay tsy mbola nahazona fanazavana hatramin'ny androany. Tsy ny tsy fahalavorarian'ny vokatra ihany anefa no mety hamerenan'ny firenena ivelany ireo vokatra ondrantsika raha nambarany avy amin'ny ministeran'ny varitra anatiny sy ivelany. Matetika aloha zany le OTC moa zany ataondrareo aty amin'le hoe barrière non tarifaire no raha ohatra tsika zany manondrana amina firenena hafa. Ka io zany andraikitry ministera mivarotra sy ny gouvernement mihitsy no mijery an'izay hoe tena fanakanana vela izy fanakanana vokatra ty amintsika tsy hiditrany amin'zareo sa tena fiarovana kosa. Indray izy hoe mety hiteraka aretina any aminy mety hisy mesure apetraka zareo fiarovany ny tsenany nefa tsika kosa tsy maintsy miady. Ary jerevana ny lesiko aty amintsika raha resaka hoe norme tsy voaraka le izy dia mijery tsika zany mametraka ny laboratoire ary mametraka ny inspection rehetrarehetra tokony atao dia mametraka ny olona tena tokony hanao an'ilay inspection eo amin'ilay toerana. Tsy ny tsaramaso ihany no efa nahitana olana. Latsaky ny ray isan-jato amin'izao fotoan'izao ny tahana vanilina amin'ny lavanilina vokarintsika eto Madagasikara raha 2.7 na 2.5 isan-jato no takiany ny tsena europeanina. Mbola ny vokatra kafe sy lavanilina ihany koa hatreto no afaka mahazo ny CCCO na ny taratasy manamarina ny fanaraha-maso ny fitehirizana ary ny fiaviana avy amin'ny ministeran'ny varitra. Vina ny ampiarana izany amin'ireo vokatra fanondrana rehetra. Raha resaka teo karena kosa dia nalaza tamin'ny herinandro iny ny resaka famadihana ny sekala ho karta elektronika. Arahantsika rehefa avy eo izay fanadidina makasika izay tamin'ny herinandro iny fa teo ihany koa ny resaka faniliana na fandavana ireo vokatra tsaramaso moa zany vondrana europeanina no nanao izay tsaramaso izay saika naondrantsika tamin'izay vondrana europeanina zay saingy nolavina izy ireo. Arahantsika vetrany ny fanadidina. Tafakatra 70 miliara ariary isan-taona ny fandaniana solika nataon'ny fanjakana teo anelanelan'ny taona 2024 ka hatramin'ny taona 2024 raha 270 miliara ariary isan-taona izany talohan'ny taona 2024. 720 miliara ariary anefa dia tokony ho ampy raha nambarany avy eo anivon'ny fohy be mpitondrana ankapobeny misahana ny tahirim-bola-panjakana na ny DGT. Io antony io indrindra no nijerevam-bahaolana amerana ny fandaniana ataon'ny fanjakana. Tamin'ny taondasana efa noheverina ampiasana ny karatra elektronika. Tsy tanteraka anefa izany noho ny tsy fahalavorarian'ireo orinasa malagasy namaly ny tolobidy. Antony sy ny tolobidy vaovao indray. Nisy ihany ireo entreprise malagasy izay namaly an'le izy tamin'ireny fotoana ireny satria ny ferana hoe entreprise eto Madagasikara no manao anazy. Rehefa nizoina nefa dia anankiroa ihany no namaly ny antso zany tamin'ireny zavatra ireny raha ohatra ka valo mahery tany izy no ataontsika hoe intéressé rehefa tena nydiniana nefa ny dossier ara-teknika sy teo amin'ny pitsopitsony dia voatery tsy maintsy naverina ile izy satria raha ny anankiray zao tsy nafeno ny fepetra teo amin'ny resaka caution dia ny anankiray tsy dia nafeno teo amin'ny resaka teknika
dia naverinay l izy arosokafana amin'ny atao appel d'offre international zany amin'ity volanyity izy no mandeha ihany. Eny anivon'ireo toby mpanjara solika izay mandray hatramin'ny 100 volamiditra ao aminy avy amin'ny sekal, tokony ampiran'ny kolokolo ny fanovanan'ny sekal ho karatra elektrônika. Ho an'ny toby dasantsy ray mitsidianay 10 teo eo izao ny sekal santoka tonga teto amin'izy ireo no tratra. Amin'ny station manko misy ny hoe fanakalozana ny sekala dia mety voasoloka hoe izany ny alalan'ny karta. Tokony voasoloka mihitsy zay satria ny karta nge efa amin'ny anaran'le olona manokana mihitsy efa personnalisé mihitsy le karta zany. Fa eo koa moa zany anjarany zareo tompona andraikitra no mijery hoe inona no tena raha tsy efa hita mihitsy zany le mécanisme le karta dia zay vao tena afaka mamaly anao ara-dalàna hoe tena mahafaka an'le kolokolo ve io sa tsy mahafaka an'le kolokolo arakaraka le parametre ataony ao anatin'le programme ihany zany. Ankoatr'izay, mora ho an'ireo mpanjara solika ihany koa ny mahazo ny volan'izy ireo amin'ny solika alain'ny fanjakana aminy raha toa ka karatra elektrônika no ampiasaina. Efa samy manana ny karatra fakana solika kosa nefa ireo kompania solika efatra eto Madagasikara. Ho voafetra ihany koa arak'izany ireo toby dasantsy ahafahana maka solika raha toa ka ny karatra ny kompania tsirairay no ampiasaina. Ireo kompania solika izay tsy voatery anana toby mpanjara manerana ny nosy. Ny tsaramaso no vokatra ahondrana fahavalobetsaka sy mampidi-bola indrindra eto Madagasikara. Aorian'ireo hazan-dranomasina toy ny makamba, ny kafe, ny lavanila, ny jirofo, ny kakao, ny lidisy, ny siramamy ary ireo legioma sy voankazo voahodina. Nanomboka ny volana janoary ka hatramin'ny volana septambra ny taona 2024 nahatratra 940 taonina nahondrantsika nakany ivelany. Ny enanefa izany raha mitaha amin'ny tamin'ny taona 2024 sy 2024 izay nahatratra 320 taonina ny taona 2024 ary 520 taonina ny taona 2024. Manodidina ny 9 taonina kosa nahondrantsika ny taona 2024. Ny sedra olona nefa ny fanondranana tsaramaso ny 17 desambra farany teo. Naverin'ny firenena italiana ny tsaramaso 320,5 taonina. Naharaitsan'ny ministeran'ny varotra sy ny ministeran'ny fambolena ny RASF na Rapid Alert System for Food and Feed ny 7 janoary farany teo ny fisinatahana fanafody fiarovana amin'ny bibikely. Ity fanafody ity izay voarara amin'ny fenitra europeanina. Mihoatra ny toana le limite maximale amin'ny résidu nahitana supermétrine zany dia mihoatra tena somary mavesatra ihany satria avoloeny raha amin'ny normal. Raha jerena amin'ny tahatsotra le izy dia ohatrany kely satria ny normal zany 0,05 mg par kilo fa ny zavatra hita tamin'ny échantillon naverin'jareo dia 0,59 mg par kilo zany nitany tamin'ny échantillon nataony dia naveriny tsaramaso io produit io niondrana avy any Mahajanga. Misy ny fanaraha-maso tokony ataon'ny sampana fitiliana ao amin'ny ministeran'ny fambolena izay tsy mbola nahazoana fanazavana hatramin'ny androany. Tsy ny tsy fahalavorarian'ny vokatra ihany anefa no mety hamerenan'ny firenenany ivelany ireo vokatra ahondrantsika raha nambarany avy amin'ny ministeran'ny varotra anatiny sy ivelany. Matetika aloha zany le OTC moa zany ataonjareo aty amin'le hoe barrière non tarifaire no raha ohatra tsika izany manondrana amina firenena hafa. Ka io zany andraikitry ny ministera mivarotra sy ny gouvernement mihitsy no mijery an'izay hoe tena fanakanana ve izy fanakanana vokatra aty amintsika tsy hiditrany amin'zareo sa tena fiarovana kosa. Indraindray le izy hoe mety hiteraka aretinany any mety hisy mesure apetraka zareo fiarovany ny tsenany nefa tsika kosa tsy maintsy miady. Ary jerevana ny lesiko aty amintsika raha resaka hoe norme tsy voaraka le izy dia mijery tsika zany mametraka ny laboratoire ary mametraka ny inspection rehetrarehetra tokony atao dia mametraka ny olona tena tokony hanao an'le inspection eo amin'le toerana. Tsy ny tsaramaso ihany no efa nahitana olana. Latsaky ny 100 amin'izao fotoana izao ny tahana vanilina amin'ny lavanila vokarintsika eto Madagasikara raha 2,7 na 2,8 no takin'ny tsena europeanina. Mbola ny vokatra kafe sy lavanila ihany koa hatreto no afaka mahazo ny CCCO na ny taratasy manamarina ny fanaraha-maso, ny fitehirizana ary ny fiaviana avy amin'ny ministeran'ny varotra. Vina ny ampiarana izany amin'ireo vokatra fanondrana rehetra.
lafi ny sosialy kosa indray dia vaovao nalaza tamin'iny herinandro iny resaka hôpitaly manara-penitra sy hoe tena manara-penitra tokoa ve satria dia maro tokoa ny olona namonjy izany saingy nolavina. Teo ihany koa ny tsy mbola tsy fahatomombanana teo amin'ny resaka fitaovana sy ny resa-bola ampiodina izay hôpitaly izay. Teo ihany koa ny resaka tombaovao sinoa izay nalaza tamin'iny herinandro iny. Ankoatra izay, eo ihany ilay tombaovao sinoa ka arahintsika izay fanadihadiana izay. Fahasorenana no azon'ny olona saika hitsabo-tena teny amin'ny hôpitaly manara-penitra ka izao mitondra ny marariny eto amin'ny hôpitaly Asiera izao. Tonga atao zay dia tonga dia aiza mivola ozy izy to dia fanontaniana vola mitondra vola ve nareo hoe vola nentinay ma nisy fa kely dia sara pizahana ray alina dia teo dia nodikontana ray alina zay jery miprian'ny fanafody ozy izy lasa izy jerina priana fanafody tany dia nodikontana fandindinika atao fotsiny izy dia avezana lefa ny ray zanareo izy makary amin'ny hôpitaly lehibe nareo fa tsy mety aminareo ato fa mila vola ato ny oxygène ao mbola any anaty boatra zay zany mba tia metra-panontaniana hoe vonjaina ve no mba tokony hananovan'le hôpitaly manara-penitra ve sa tsy fantatray zany zay tena mba hanina amin'izy zay mba hoe namonjaina ho an'le marary zany nefa ny zavatra nahazo anay tao fiovana toa nisy fiovana kely ny vidy mpanafody aloha mbola tsy miova satria raha fa marary dia tsy maintsy mividy fanafody foana vao mitsabo ny tsabo na zao zafikely vony accidentany izy io ny alavola le bebe maintsy vao na passement kofehy vidina na passement vidina rehetrarehetra zany momba azy vidina vola daholo ary raha vao tsy misy an'izay dia very le fahasalamana. Resa-bola araka izany no nandiso fanantenana ireo olona saika hitsabo-tena ireo. Maro no ny hevitra fa mamaimpona ny fitsaboana araka ny nambaran'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina tamin'ireo hôpitaly manara-penitra hafa ankoatra ny eto Antananarivo. Na izany aza tsy mitovy amin'ny vola aloha eny amin'ny hôpitaly sasany ny vola aloha eto amin'ny hôpitaly manara-penitra. Tsy araka ny fahafantaran'ny maro anazy hoe tsy mandoa vola fa tena mandoa vola ny ato fa mirary dia mirary. Raha oharinao amin'ny ao be filatanana zao dia ambany kokoa ny sara-pitsaboana ato aminay raha oharinao amin'ny be filatanana zany satria ohatra manala nify atao aminay dia 10,000 ariary ohatra ny ankizy kely dia ray alina ariary ho an'ny olon-dehibe dia mitsabo nify ray alina ariary ho an'ny vazana ary 10,000 sy ray alina ariary ho an'ny fianoloana. Raha oharina amin'ny hôpitaly manara-penitra any amin'ny faritra dia nanomboka alohan'ny fotoana ny fitsaboana eto amin'ity hôpitaly ity. Iray volana tao aoriany nanokana anazy vao nanomboka ny asa ireo hôpitaly rehetra ankoatra ny eto Andota-penaka. Antony iray nahatonga ny tsy fahatomombanana eto anivon'ity toeram-pitsaboana ity izany. Ny vonjaina na urgence, ny ORL, ny fitsaboana ny homamiadana na ny onkôlôjia, ny fitsaboana nify na ny dentisterie, ny fitarafana na radio ary ny ekografia hatreto no sampana miasa eto amin'ny hôpitaly manara-penitra. Fitsaboana voalohany tena raisiny an-tanana ka afindriny amin'ny Asiera toy ny fitsaboana aveo raha ny fanazavana. Misy amin'ireo marary efa tsaboina amin'izao fotoana izao no nilaza fa mahafa-po ny fandraisana azy sy ny fikarakarana azy. Tsoroko fa tena sambatra be findreto amin'ny manara-penitra fa tany amin'ilay Asiera zany tena fanzavatra tena miavaka tato dia satria mahadio be dia maniova indray zany fa Asiera tena lamentable. Amin'ny fahafenoan'ny ray volana tokony nanombohan'ny asa araka izany vao afaka indray an-tanana araka ny tokony ho izy ireo marary ny eto amin'ny hôpitaly manara-penitra. Pitsopitsony madinidinika sisa no andrasana na eo amin'ny lafin'ny fitaovana na eo amin'ny lafin'ny olona na eo amin'ny lafin'ny fandaminana. Taom-baovao toy ny eto amintsika ihany saingy maharitra herinandro kosa ny taom-baovao sinoa. Milaza tsy mahiteny gasy daholo nefa ireo teratany sinoa rehefa nanontaniana mikasika izay taom-baovao izay. Teny gasy fampiasa amin'ny varotra no hainy akamaroan'izy ireo eto Behoririka dia ny ady varotra sy ny fikotiana ny vola ary ny fibedesana piasa. Araka izany, manazava izay fantany mahakasika izay ireo malagasy miara-miasa amin'izy ireo. Nisy zareo mody dia amin'ny fotoana hoe ohatr'izao zany zareo dia mandeha mody. Fa zareo zany raha hoe taom-baovao teto zao rivisy réveillon dia nidy daholo ny sinoa tapakandro fa noho ny taom-baovao ndray zany mety hoe modako zareo na ohatr'izany. Ny taom-baovao sinoa raha eto izy tsy dia mankalaza be fa raha ny siny izy dia maharitra herinandro ny taom-baovao isaky ny tsinam-bolana
isaky ny tsinam-bolana izy no mankalaza mety zay mampiovaovan'ilay datiny hoe nandray février dia nandray farafara volana janvier. Na dia malaza ho Chinatown na malagasy aza eto Behoririka tsy dia hita firy loatra amin'ny endriky ny tsena ity ny hoe mankalaza taom-baovao. Maneran-tany mahery ny 1 miliara ireo sinoa no mody mamonjy tanindrazana rehefa fotoana toy izao. Ampahany vitsy amin'ireo sinoa izay tombanana ho 800,000 mampiasa vola etsy Behoririka kosa no lasa any Sina. Mbola maro araka izany ireo sinoa miasa eto amintsika, tazana manohy ny asa mandrarahany fanao ny andavanandro. Teratany sinoa iray arahina mpandika teny manazava ny antony ny janonany eto amintsika. 他们呢这次都没有今年都没有办法回家和他们的父母一起过春节了。 dia zareo reo moa zany satria asany natongavana aty dia tsy afaka miverina Chine zareo mba hiona amin'ny ray aman-dreny. 对我自己来说呢，这也是第3次在马达加斯加过春节。 raha ohatra ny directeur li zao dia efa fanoteniny zany zao no aty no mankalaza ny taom-baovao sinoa. 虽然我们没有在中国过春节，在这里呢，我们也觉得这个春节很特别。 na dia tsy tafavory amin'ny fianakaviany zany zareo tsy dia mampanina zao satria na eto ary izy mankalaza azy dia efa hoe miavaka amin'ny zavatra ataony any Chine zany raha hoe teo nivon'ny fianakaviany izy. Miovaova araka izany ny fotoana sy ny faritra fankalazana ny taom-baovao sinoa. Fialana ny ratsy rehetra ny diavina nandritra ny taona lasa ka miainga amin'ny zava-baovao entin'ny taona miditra no hevi-dehibe fonosy ny fankalazana. Raha iresaka trangam-piarahamonina kosa indraisika dia teo ihany koa ny resaka fisolokiana izay nalaza tao amin'ny faritra 67 hectare iny zany. Fisolokiana ho mampara izay nananarotana zareo ireo fahefana teo am-pelantanany. Eo ihany koa ny resaka fanarahana akaiky ny fiainan'ireo olona ny aina izay finanana henana alika izay. Arahantsika hatrany fanadidina. Ny 13 janoary farany teo, renim-pianakaviana tompona tranombarotra iray no nisy ny soloky tao an-tranony. Ny tonona ho mpiasan'ny filohan'ny teteza mita Andry Rajoelina no sady nitondra ireo antota-taratasy manamarina izany moa ireo mpisoloky. Nambarany tamin'izany fa nisan'ireo roa tsara vitana teny andota-penaka ho vatsiana entana atao amin'ny tsena mora ity ramatoa ity ka avy hatrany tena ampiatran'ireo mpisoloky. Ampidiriko tao an-trano zareo dia niresaka tao izay dia nanao taratasy rehetrarehetra fifanarahana dia nameko anazy ny avance 6 millions dia hoe raha pitsozy izy amin'ny 10 maraina tonga ety fa embouteillage be ety dia man'ny olona efa mivarotra daholo dia aleo ataontsika maraina be ny livraison anao madama. Eno tonga ny raha pitsony iny tsy hita zareo, afaka herinandrony tsy hita zareo, afaka tapabolana iny tsy hita zareo. Faran'izany nandehandeha tety 67 tety dia tazako le lehilahy mividy crédit dia nisamboriko tao amin'ny akanjony izy dia niraisiko tamin'ny vozona akanjony hoe aiza ho le vola, aiza le entana. Avy eo le vadiko tonga teo dia niantso polisy zahay. Antota-taratasy maro toy ny fanomezan-dalana manokana avy amin'ny fiadidinan'ny teteza mita, karatra mahampikambana ao amin'ny seraseran'ny présidence, taratasy fifanarahana misy ny sary famantarana ny mapara, faktiora ary vola sandoka tampitrisany no tratra teny amin'izy ireo. Raha ny famitorana natao azy ireo ihany koa dia tsy latsaky ny 7 ny fisolokiana efa nataony teto amin'ny faritra Nalamanga. Dia anankiray zany Andriamatoa fanomezan-tsoa Iarson. Ny anankiray moa Ratovo Son Karl. Taratasy tena izy ve le taratasy netiny zareo nandresy lahatra sa mbola osika ihany koa? Eo indrindra tsika zao mbola anatin'ny fijerevana ny fanaovana ny verification an'ireny tanteraka mihitsy zay dia ataony amian-dalana rehefa avy eo ny fijerevana ny fahamarinan'ireny na eny anivon'ny présidence na eny anivon'ny zay anarana voatonona rehetra amin'ilay izy. Voalohany ny fahatrarana fisolokiana manohy tohina fitondrana tahaka izao raha ny teto anivon'ny komisaria 67 hectare raha maharay fitarainana manodidina ny 10 eo izy ireo isan-kerinandro. Androany moa ireo roa lavoalaza fa mpisoloky no natolotra ny fampanoavana. Amin'ny efatrora eto Ambohibao, mbola betsaka ny hena miantona sy mipetraka eto amin'ity mpivarotra ity. Talohany ny resaka henam-boa iny efa miomana ny anidy-tsena ny mpivarotra rehefa amin'ny ora toy izao. Ankehitriny anefa tsy misasaka ny hena. Sy mba tanteraka ny tsenan'ny mpivarokena. Raha natratra 2 hetsy ny vola miditra amin'ity mpivarokena ity dia ny hena hatrany amin'ny 2 hetsy latsaka izany amin'izao fotoana izao.
saika simba avokoa ny ena ambony isan'andro ka miteraka fantiantoka ho azy ireo izany na ny hitahirizana ny amikena aza tsy ampy. Raha tsy misy fiatsena tamin'ny fivarotan'le ohatran'le satria ato na henanay tsara tare zao ara mandalo le olo zany de ohatrany kirikiriny izy tamin'le alina na marikiriko de lasa ohatrany tsy mandeha mihitsy zany azo lazaina ny tena marina. Taka izany ihany koa ny tsenan'ny mpivarotra hani-masaka miaotra sy mailo avokoa ireo olona efa zatra mihinana eto amin'ity fivarotana ity, fivarotana izay ivezivezen'ilay lehilahy voalaza fa nivarotra henanalika. Raha nahatratratra any amin'ny 7 alina ariary isan'andro ny vola miditra amin'ity rangahy ity dia ny hena ho 5 alina sisa izany ao anatin'ny ray andro. Tsenaneto arinan'iny dia tsy nandeha fa nihitsiko satria ny kilianay natahotra daholo tamin'le henanalika. Nijoro vavolombelona tamin'izany ny olona maromaro izay mpividy varimasaka matetika eto. Fanaizana zalo kotony hoe fa voafitaky ny olo iny ny tena marina za tsy mpivarotra tsy mpivarotra hotely avy fa azo lazaina fa za voafitaky iny mihitsy fa tsy tata mpivarotra hotely voafitaka fa za zany mivarotra iny bakazery satria mora le hena dia tsisy fankalalana le izy fa raha za aloha raha tao ara aloha dia namany hoe nidaroko an'iny ny tena marina fa za voafitaky ny olo iny mihitsy izay menakavy ao an-trano zany fa tsy mpivarotra hotely akory fa za tsy mahafantatra azy any akotrakotrano fa za aloha mbola tsy nahita hoe izay mivarotany taty amin'ny hotely taty fa izany tenako zao mihitsy mivady amanjanako voafitaky iny. Za tena mihinana eto mihitsy tena misakafo eto mihitsy ako satria teniko anao eto zany mahasakafo eto anao 300 mahasakafo eto anao 500 be tabe ny olona misakafo eto 300 be tabe mihitsy fa tahorinan'iny zany lasa ohatran'ny nenena zany izy na le toerana raha zany lasa ohatran'ny hoe ratsy laza satria tamin'ity toerana ity motsy no nitsangan'ny izay le zavatra izay. Raha tsy ivona dia efa mpivarokena masaka mandehandeha eny an-tsena nandritra ny 5 taona iny lehilahy tratra iny. Ho an'ity ramatoa ity izao dia nanenina mafy tamin'ny hividianana izany izy sady kiriko teo am-pahitana ny alika novonoiny ilay lehilahy. Tena kiriko mihitsy ny aloha zay tena kiriko mihitsy sady zay malanilany be ny henan'le izy dia mangidigidy fara be tsy hita mihitsy zany izay tena hoe analisa ary izy nandritra nefa 3 taona manindritra mihitsy nefa tena nihinana an'le izy zany zay dia fa tamin'ny lahady teo zany ny tena nahitanay fa hoe tena henanalika marina le izy satria ny olona betsaka zany nefa mivarotany le izy dia betsaka koa nefa niteny fa zay zany tena tsy nino an'le izy mihitsy ny hoe marina zany le zavatra kanefa rehefa tena nahita maso zany dia zay zany vao tena hoe fantatra le izy. Na eo azy izany rehetrarehetra izany dia nanome tokony mpivarokena sy hani-masaka eto Ambohibao fa tsy avy amin'ny tsena manara-dalàna mihitsy ny sehon'ireny tranga ireny fa ny fivarotana mandehandeha ka tsy tokony misy atahoran'ny mpividy. Nenay ny hena misy fanaraha-maso misy veterinaire mandalo isaky ny atao hoe adiny 3 adiny 4 gendarme koa moa eto toerana dia tabe mifanaraha-maso tsisy atahorana zany lora ohatra hoe resaka hena ety ambony akalana fa le amiko vety regny fotsiny tsy azo tonga mba dia vidividy an'ireny. Raha ny vaovao voaray farany dia any Antamora misy ilay lehilahy nivarotra henanalika amin'izao fotoana izao ary miandry ny fitsarana azy. Raha ny lalàna misy eto Madagasikara dia mampigadra 5 hatramin'ny 10 taona ny mampihinana maloto tahaka ireny. Any ivelany kosa indrindra any Chine fihinana ny karazana alika antsoina hoe chow-chow saingy taizana sy arahy maso tanteraka ny sakafony mandra-pahatonga. Trangam-piarahamonina kosa indray dia malaso 5 no maty lavon'ny zandary sy ny fonkon'olona tany Vangaindrano. Vokatry ny fiara-miasa tamin'ny fonkon'olona sy ny zandary, mora ny nanaradia ireo jiolahy anjatony. Miisa 720 kosa ny fitambaran'ny omby lasa n'ireo jiolahy. Vohipao, Ranomena, Ambonga ary Ambomalaza no nanaovan'izy ireo izany fanafiana izany. Olona roa hafa ihany koa amin'izao no fantatra fa nataon'ireto dahalo reto takalonaina ka namony ainy ny vehivavy iray tamin'izy ireo. Ny andindininy entin'ny kolonel Manjakavelo avy any Fianaratsoa. Ity zany resaka volo-dodoe tamin'ny faritry anatin'ny distriktan'ny Vangaindrano tato anatin'ny tapabolana teo angamba ny tena ohatran'ny tena nisesisesy be le izy zany. Commune rurale Ambongo, commune Ranomena, commune Ambomalaza, commune Vohipao. Io zany tena tsy akaiky aty amin'ny faritry distriktan'ny Vangaindrano ity zany misy ny attaque. Dia misy adaly mandeha andiany maromaro zany amin'ny polo maro manefa polo io sisy misy manisy. Zay zany zavatra mitsanga dia manomboka mandefa taratasy zany zareo hoe miomana koa zareo manareo arianamina fa ho avy zay akany amin'ny anjarana ihany koa. Commune rurale naliorano zany ny mitrangan'le maly
dia misy omby marobe aman-jato no nalainy zareo a, dia misy takalonaina anankiroa, ray vehivavy a, ray ankizy. Dia rehefa niaraka moa tokon'olona sy ny gendarme nanao ny poursuite a, dia mifankatratra, dia velona ny fifampikifirana namaly ireo dahalo, normal izy. Dia teo a no nafaty an'ilay dahalo 5,000 zany no tena hita aloha zany hatreto ny dahalo. Dia fokon'olona zany a, ny takalonaina anankiroa zany a, ireo no maty, le vehivavy anankiray a, le vehivavy ray dia ankizy anankiray. Zay zany no zava-misy a, ny omby izay voverina amin'ny tompony, omby 700 a, dia eo amin'ny 20 eo zany ny omby mbola miampilatana an'ireo dahalo. Dia mbola mitohy zany zao ny fanenjehanan'zareo, satria na ny fokon'olona zany mahafantatra hoe ihany ny miaraka amin'zareo iny ihany nasala amin'izao. Fa hitodika lafin'ny sosialy kosa indray seka 5 andro tsy hatongavan'ny fetin'ny mpifankatia dia efa samy miomana amin'izany fety izany avokoa ireo olondreo miaraka. Saika mirona any amin'ny resaka fanomezana mari-pahatsiarovana ny sain'izy ireo entina anamariana izay fety izay. Na izany aza nefa misy no misafidy ny anokanana ny andron'ny 14 febroary iarahana mivoaka sy mitsidika ny misitaka ny andavanandro isanandro. Fanadidina makasika izay. Ny mari-pahatsiarovana tahaka ny firavaka sy ny voninkazo no mby ao an-tsain'ny lehilahy rehefa natao ny fanadihadiana. Misy ny efa manomana vola ahafahana manao izany. Manodidina ny 5,000 hatramin'ny 5,000 ariary eo ny vola zakany be sy ny maro amin'ny fandaniana tao hividanana izay mari-pahatsiarovana izay. Na izany aza, vitsy no manome lanja izay vidiny izay fa ny fanomezana vokatry ny fo no tena gasitrahany maro. Ho andreto mpifankatia reto izao dia efa voafaritra ny ataony amin'ny fotoana io. Ho anay manokana zany aloha ateto dia nijanona fotsiny hoe ao an-trano fotsiny fa tsy nisafidy hoe ho atsina ho ariana hoe hanao ohatran'izao. Tsy ambaratelo izay fanomezana atolotra amin'ny olontiana izay. Na izany aza, nisy ihany ireo nilaza ny heviny. Zavatra hoe mipetraka ho fahatsiarovana maharitra zany no tiako omena anazy. Ohatra hoe firavaka na fitafiana ohatra hoe fitaovan-tokantrano. Zavaigny mbola eo andalam-pandiniana anazy aho amin'izay angambany mety. Fa izy aloha sonjy misy soatsy akisoatsy fitoana ny rana dia misy teny mampihina angamba. Lobaka, ranomanitra, zany angamba. Tsy ny fanomezana ihany anefa no anamarina izay fotoana izay, fa eo ihany koa ny fisitahana ny mahazatra isan'andro. Isan'izany ohatra ny romantsika izay karakarain'ny Cool TV sy ny Cool FM na ho an'ny mpifankatia na ho an'ireo andalam-pitadiavana izay olontiany izay. Miandry ny figadonan'ny fotoana sisa ny mpikarakara. Amin'izao akatoko ny Saint-Valentin zao dia mikarakara cadeau mahafinaritra be ho antsika rehetra mihitsy ny Cool TV tsy izany fa ny soirée romantique. Raha eo amin'ny resaka fanomana satria efa elaela ihany izy io no nampahafantarina andro maromaro izay dia efa mipetraka daholo efa matipaika daholo ny zavatra rehetrarehetra amin'io na ny trano fandraisana zany na ireo artista marobe anafana lanonana maika fa ihany koa ireo mpivady telo izay hiaraka hitafatafa amintsika amin'io andro io. Izany hoe ampatsahivina ihany fa ny soirée romantique dia amin'ny 14 ny volana febroary zao, zany hoe amin'ny andro Saint-Valentin mihitsy zany izy io dia iarahana amin'ny Elsie, Kiady, eo ihany koa Nantenaina, dia misy an'ny Mirado ihany koa anafana ny fetintsika ao dia i Prince ihany koa ho avy ao. Ankoatran'izay nefa dia tena ampy ampiavaka ny fiarahantsika zany amin'io andro io ny resadresaka na ny karazana talk show kely iarahana amin'ireo mpivady telo ireo. Fomba fitafy miloko mena sy fotsy no entina anamariana io romantsika io ary eny amin'ny Foibe Cool TV sy ny Cool FM sy eny amin'ny NC Hotel Ivato no ahitana ny tapakila ity hetsika ity izay anasana ny olon-drehetra. Mety anontany-tenareo hoe tsy maintsy mpifankatia foana ve vao afaka mivoaka amin'ny 14 février amin'io andro io dia afaka mivoaka foana na mandeha tokana ianao, zany hoe mbola vao hitady Valentin ianao na Valentine afaka tongany ianao, ny mpivady ny mpifankatia afaka manamafy indray ny fiarahanao ny fitiavanao, mampiredareda ny fitiavanao indray amin'io soirée romantique io. Hevitra iray nentin'ny Cool TV sy Cool FM ho an'ireo mbola tsy manana hevitra namariana ny andro 14 febroary ny hetsika iny. Efatra amin'ny taonjato fahatelo no nanokanana ny andro ny 14 febroary ho fetin'ny mpifankatia. 14 febroary taona 790
andro namonoan'ny Romana ny pretra Valentin izay mpiahy ny mpifankatia. Na izany aza tsy aza dinoina fa andro an'ny finamanana ihany koa idaty io. Eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray dia manaparitaka fahendrena no tanjon'ny kabary efa mirona amin'ny fianarana izany ny malagasy. Tafiakatra 10 isan-taona ny mpikabary nivoaka amin'ny fimpima fanabeazany ny kabary sy fitaizana mirona amin'ny fifehezana ny teny. Ahitana sokajy roa ireo mpianatra kabary na ny avy eto amin'ny faritra eto Antananarivo. Hatramin'ny asabotsy 12 febroary zao no isoratana anarana farany amin'ny IKM Majavola. Amin'ny volana septambra izao kosa no fantatra fa fidirana manaraka ho amin'ny fampianarana akademika. Fanazavana. Dia manarivo ny isan-taona ny mpianatra mivoaka raha eo anivony fikambanan'ny mpikabary eto Madagasikara amin'ireo sehatra samihafa. Ary fanadinana iombonana aloha zany anay dia mari-pahaizana tokana no avoaka eto anivony ny folobe. Dia ahitana ny sokajy taona rehetra ihany koa anatin'izay. Indrindra ny tanora na ny lehibe dia mianatra kabary avokoa. Ny mpiofana iray dia mbola afaka manohy, afaka misy sokajy ataona izay koa hoe takalo, dia mbola afaka manao izay fa amin'ny ankapobeny dia mpiofana. Ireo no tena betsaka ary ireo no entanina aloha zany amin'izao. Dia na ohatra zao hoe misy ankizy moa ka maromaro izy ireo dia azo atao manokatra kilasy anankiray ho an'ny sokajy tangetsy. Mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny kolotsaina izay hatrany isika ny ekipan'ny Fianaratsoa no nibata ny amboara tamin'ny lalao Somanay natao tetsy amin'ny Coliseum Antsonjombe androany. Tao anatin'ny 2 andro nafana ny fifaninanana teo amin'ireo ekipa 10 tafakatra famaranana. Ny anindiny makasika izay. Rehefa avy nitety ireo tanànan-dehibe 7 teto Madagasikara nandritra ny 9 volana no faranana tetsy amin'ny Coliseum Antsonjombe ilay lalao Somanay. Lalao fanatanjahantena fialamboly mampiray, ireo no indray natambatra ao anatin'ny Somanay Interville. Antananarivo, Antsirabe, Fianaratsoa, Morondava, Toamasina, Manakara, Toliara, Ambanja, Antsiranana ary Mahajanga no nifandona anatin'ny firalehina tanteraka. Ry zareo Betsileo no nivoaka mpandresy tamin'ity andiany voalohany Somanay ity, etsika izay nafapon'ny rehetra. Enjana tena enjana satria efa nitsotsofona foana nitahitahina foana le ekipa Fianaratsoa mara-patongavana tamin'izao tanjana izao. Fa mbola naporofona ary fa enjana adversaire izay faharoa tao anatin'ny classement général hatramin'ny farany. Dia natao moa final nahazo vokatra izay champion dia misaotra ny zareo Somanay, misaotra ny zareo nikarakara n'ilay faninanana. Ireny moa ny zavatra efa niarahana hita teo zany lesy tany amin'ny lalao famaranana izay dia efa izay zany ny anjara aloha amin'ity taona 2013 ity fa amin'ny 2014 indray manarina. Tsy ny mpandray anjara ihany fa na ireo mpanatrika tonga tety dia afapo tamin'ity hetsika mampiala voly ity. Neny lasa ohatran'lehibe olona kokoa noho n'ilay isan'andro ilay eto Antananarivo zany fa tany province malazalaza foana noho ny tety fa tamin'ity za voatsara amin'ireo fihinana. Izy aloha milamina fahitana ho azy. Dia izay manko nahatonga ilay tonga namonjy ilay zavatra ty. Afapo ihany koa ny mpikarakara tamin'ity andiany voalohany ity ary efa mampanantena sahady andiany faharoa andrasana manomboka ny volana aprilo avy izao izay sy ny fanatsarana ny fifaninanana atao ary ao anatin'ilay kolotsaina mampiray hatrany tanjona voalohany amin'ity hetsika ity. Alors le but de Somanay Interville en fait c'est d'organiser un événement dans toutes les villes de province et à Tana, un événement familial, festif et assez sportif puisqu'il y a en tout 10 jeux, 10 épreuves sportives dans lesquelles les équipes s'affrontent. Et donc on a fait aujourd'hui la finale à Tana avec donc les 10 finalistes des 9 villes de province et de Tana. Ce sont des équipes de qui veut bien se mettre en équipe. Ça peut être une équipe de quartier, ça peut être une famille qui décide de se mettre en compétition dans Somanay. Donc c'est ouvert à tout le monde, à partir du moment où on est majeur. Rehefa vita ny fifaninanana sy ny fizarana ny loka, nanjakan'ny Rosy sy ny ekipany indray ny sehatra tamin'ny fampisehoana, mampiseho hatrany ny firaisana sy ny fiarahana.
lafa ny fanatanjahantena kosa indray no anizasika izao fampahalalam-baovao izao miandro fatratra ny fivoriam-ben'izy ireo ny mpikambana eo anivon'ny fédérationna rehetra eto Madagasikara ho an'ny komity olimpika malagasy izay tsy nisy hatramin'ny taona 2024 no makaty ary tsy tokony afangaro amin'ny sehatra politika ny fitantanana ny fanatanjahantena satria izay hatrany no tsy nahatafita ny fanatanjahantena teto amintsika. Fanadidiny arahana mpanao gazety Marijon. Hatreto tsy mbola fantatra mazava ny fivoriam-be ara-potoana fanao isa-taona na ny ASIO eny anivon'ny komite olimpika malagasy na ny matarian'ny filohan'ny randeana solony haiko sy tiany tery raha ny nambara ny ity farany mantsy dia tokony tamin'ny volana febroary ity no anatanteran'izy ireo izay fivoriana lehibe izay. Sasamiandry ary lina avokoa amin'izay ny mpikambana rehetra eny anivon'ny departemanta izay misahana ny fanatanjahantena olimpika eto Madagasikara. Tsara mampafantatra fa tsy mbola nanao izany ASIO izany ny komite olimpika malagasy nanomboka ny taona 2020 no makaty. Maro ihany koa ny manjavozavo mikasika ny mpikambana eny anivon'ny izy ity ankehitriny. Tokony filohan'ny fédérationna amperinasy avokoa no mandrafitra ny kom tsy izany tsony anefa no zava-mitranga amin'izao fotoana izao. Nisy tamin'ireo fédérationna mpikambana no efa nahavita ny fifidianana fédéraly ary nahazo filompitantana vaovao. Tsy mbola tafiditra ho mpikambana eny anivon'ny kom anefa izy ireo mandraka ankehitriny raha ny fanazavana hatrany ka ny rehetra manaraka ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara indrindra fa ny fitantanany eny anivon'ny kom dia fanina avokoa ankehitriny. Etsy andanin'izay dia nambaran'ny filohan'ny kom fa tsy miova ny sekretera jeneraly dia Rabela Jona filohan'ny fédérationni atotondry teo aloha raha tsy mandalo fifidianana indray. Voalaza hatrany anefa fa ny taona 2024 izy ireo vao iroso amin'izay fifidianana ho filohan'izy ireo izay satria dia manaraka ny fenitra olimpika ny atotondry malagasy. Mbola tontolon'ny fanatanjahantena hatrany tsy maintsy nandalo lalao fitsapana avokoa ireo izay heverina fa andrafitra ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny Ayady judo izany. Tsy ampy nandrefesana sy ny tarafana ny zavabitan'ny tsirairay ny fiadina ny tompon-dakan'ny Madagasikara faranteo. Enjana araka izany no miandry ireo mpikatroka fanadidina mbola irahana amin'ny Marijon hatrany. Antsady no anatanterahana ny Union Africaine de Judo ny fiadina ny tompon-daka ny Afrika Sokajy Junior andiany fa 5 tsy maintsy mandalo fanitsanana tsapa avokoa ireo mpikatroka malagasy rehetra. Ny 17 ka hatramin'ny 12 ny volana aprily ho avy izao no anatanterahana ity fiadina ny tompon-daka ny Afrika ho an'ny taranja judo ity ho an'ny Sokajy Junior. Anisan'ny firenena mandray anjara betsaka ao anatin'izany isika eto Madagasikara. Raha ny fantatra teny anivon'ny fédérationna dia tsy maintsy miatrika ny lalao-tsapa avokoa ny mpikatroka rehetra mba ahafantarana izay andrafitra ny ekipa pirenena malagasy amin'ity fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika atao Antsady ity. Fantatra ihany koa fa tsy ampy ny sokajina ireo atleta ny fiadina ny tompon-dakan'ny Madagasikara farany teo ny volana Desambra 13 noho izany dia tsy maintsy hiatrika izay lalao ho an'ny fantsanana ho an'ny fanazarantena izay izy ireo ary ao aoriana io voafantatra ny tena ekipa pirenena malagasy feno tanteraka. Tsara mampafantatra fa tsy anisan'ireo mpikatroka miatrika ny hetsika ho an'izay fitsapana izay Raty Arsan Asaramanitra eo amin'ny latsaky ny 27 kilao sy Elinor Ber eo amin'ny latsaky ny 19 kilao ary Ratsimiziva Afetra eo amin'ny latsaky ny 20 kilao. Fa avy hatrany kosa dia voasokajy ao anatin'izay ekipa pirenena izay. Mariana fa tsy milalao eto antoerana i Asaramanitra sy Fetra fa any Frantsa any. Mikasika ny ali kosa indray dia tsy mbola nanome fanazavana marim-potitra eo anivon'ny fédérationna malagasy mahakasika azy ity. Ankoatr'izay dia tsy vaovaoan'ny Madagasikara izany fiadina tompon-daka ny Afrika izany. Raha ny vokatra azontsika teo amin'ny andiany 430 farany teo ny bata ny medaly alimo i Asaramanitra teo amin'ny sokajy latsaky ny 27 kilao. Izany hoe ny tanany larana afahatelo taty Afrika izy eo amin'ny sokajy misy azy. Tany amin'ny larana fahadimy kosa no nisy Andry Fetra teo amin'ny latsaky ny 20 kilao sy Elinor Ber tamin'ny latsaky ny 19 kilao.
ary Brenda Valérie kosa teo amin'ny latsaky ny 13 kilao izay niaro ny voninahim-pirenena avokoa. Inoana sy antenaina fa izay rehetra tafiditra ao anatin'ny ekipim-pirenena malagasy dia tena hiaro tanteraka izay voninahim-pirenena izay. Dia iny vaovao ara-panatanjahanteny koa no entina marana tanteraka sy anakatonana tanteraka izao fampahalalam-baovao izao. Ankasitrana ny tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Asepy Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salansalany dia nanolotra anao ny vaovao.